Ankafaliana, tompoko vavy sy tompoko lahy no iarahanay avy eto amin'ny vondrongazety L'Express de Madagascar aminao indray amin'izao takarivan'ny alakamisy izao ato anatin'ny fandaharana salangalanga manolotra ny arahaba ho antsika mpanaraka tsy tapaka ity fandaharana ity na ho antsika izay izao vao manaraka ny fandaharana miaraka manentana amiko ny fandaharana androany Rina Rasoava tony alatsoratra lefitra tony alatsoratra avy ao amin'ny gazety ao raha miaravanao Rina Rasoava. Miravanao aloha varapary dia tsy adiny any koa manohitra ny arabo ao ny mpijery ny salangalanga eto amin'ny radio tana. Eto amin'ny radio televiziona RTA Rina Rasoava miaratsiny ihany koa fa nyteny teo hoe tony any lahatsoratra lefitra tony any lahatsoratra avy ao amin'ny gazety ao raha iresaka momba ny lalàna iraisam-pirenena tsika iresaka ihany koa momba ny nosy kely ireo nosy malagasy fantatsika betsaka moa amin'ny anarana ile zepasa iresaka zavatra ihany koa raharaham-pirenena maro nanasa ny professeur Raymond Ranjeva izay sy Rina Rasoava androany. Professeur Raymond Ranjeva moa tompoko no mahazatra ny antsonanao amin'ny mampampianatra anao mpampianatra efa retirety teo aloha ianao filoha lefitry ny fitsarana iraisam-pirenena mitsara ny ady eo amin'ny samy fanjakana mpitsara efa misotro ronona ihany koa na efa misotro ronona ianao mbola manana andraikitra maro ihany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena filohan'ny Société Africaine de Droit International filoha lefitry ny Institut de Droit International ivondronana mpahalalana manerana an'izao tontolo izao a mpikambana ihany koa amin'ny curatorium de l'Académie de Droit International mpikambana ao amin'ny Conseil Pontifical Justice et Paix nanana andraikitra maro ianao a teo amin'ny resaka ady ifanaovany samy firenena raha tsy resaka fa tsy ny ady ny fanaovany Malisy Burkina Faso ny ady ny famaritana assistante eo amin'ny Benin sy Niger izay eto amin'ny fandaharana salangalanga dia faly tokoa mandray anao afahantsika miresaka indrindra manodidina an'ireo nosy kely izay ataontsika hoe fanolana ny Madagasikara amin'ny la frantsa amin'izao fotoana izao a mirabanao aloha professeur misaotra anao namaly fanasanay teto amin'ny fandaharana. Misaotra indrindra tompoko satria vonahitra sy hafaliana ny mandray anjara amin'ny fa fiarahana midinika amin'ity salangalanga ity samba mako fomba nandray fitenenana teto amin'ny RTA ka dia mankasitraka satria loloavina tapony loza ny voninahitra izany. Misaotra indrindra iny koa ny mpijery sy ny mpanaraka ny vaovao everiko fa tsy dia mananjava vaovao ampiana satria efa maromaro any izay voalazako izay ary faharoa manarakaraka an'izany efa samy mahaino io daholo tsika malagasika angamba ipasoko anefa malamitsika telo manaketo ka dia mankasitraka anareo menada ary mirary aomby amin'ny asa masina izay saninareo satria mba nanao gazety ihany no tena fahiny. Na dia miteny ary ianao hoe ipasoka ny efa malama tsara ihany professeur ny mitondra fanazavana aloha voalohany satria resaka be mandeha amin'izao fotoana izao ny resaka ile zepasa nosy kely amin'ny teny malagasy moa tsy dia hitanay loatra inona ny tena andika anazy fa mahazatra dia ilay teny hoe ile zepasa raha tsy diso a anisan'ny teknisiana nandrafitra ny fitakiana nataony Madagasikara ianao professeur tamin'ny taona fitopolo tanyhoany a nisy ny note verbal tamin'ny taona telo amby fitopolo sivinjato sy arivo a nisy ny fehikevitra tamin'ny taona sivy amby fitopolo sy sivinjato sy arivo a iny fehikevitra tamin'ny taona sivy amby fitopolo sivinjato sy arivo iny ve midika fa tena amin'ny Madagasikara tokoa ireo nosy kely antsoina amin'ny teny frantsay hoe ile zepasa ireo. Misaotra anao madame Rabary raha fantaninao a dia misy lafiny maro izay aloha angamba tsorona ny fipetrahany resaka satria matetika manko isika malagasy tsy miainga amin'ny zava-misy a fa mifantoka amin'ny onoono sy ny fandikana ka tsy hita marina tokoa fa ny tenako no nanoratra ny fitakiana tamin'ny telo amby fitopolo sivinjato sy arivo taorina ny fanarahana ny niaraka tamin'ny fanjakana frantsay a ny fanekena vaovao a momba ny fiaraha-miasa ny tenako nanoratra an'iny a ary ny commandant na ny capitaine de frégate diteratsiraka izay minisina rahambahiny tamin'izany fotoana izany no nanosony azy nanao ny nanolotra osiny avina izany a iny zavatra iny. Faharoa marina tokoa ny lazainao satria tamin'ny sivy amby fitopolo sivinjato sy arivo a ny tenako no nanoratra ilay fehikevitra nolaniana tao amin'ny fivolombeny firenam-piambana ary tsara angamba nampatsiaro hoe niaraka nanoratra tamin'iny fehikevitra iny a dia ny ambassadeur any Algérie
ambassadeur en Turquie, ary ny ambassadeur any Argentine tany amin'ny firenena mikambana. Ny ambassadeur Rabitafika izay solotena maharitra Madagasikara teo amin'ny firenena mikambana dia araka ny fomba fitahina hoe nandeha nikarakara ny fisandana aniny fehikevitra iny teo amin'ny firenena mikambana. Zany hoe nandeha nanazava sy nandresy lahatra ny olona mba hitarika azy anohana an'ilay fehikevitra izay efa ny novolavolaina. Ka iny fehikevitra ny volavolaina iny a dia alana iny. Zany marina kaloha fa teraka fahasiaranana iny satria rehefa lany iny a dia natona ny ambassadeur frantsay lazy hoe antsy ireny ozy ny fanarahan'ny filohantsika. Toy zay mantsy azafady tompoko a fa tsy za akory ny tompomarika fa za mpikambana amin'ny délégationa malagasika any amin'ny ambassadeur ianao ny tokony hifanazava. Inona ny voalaza amin'iny fehikevitra iny? Aloha ngamba miainga amin'ny zavatra nyseho tamin'ny 3/17/1900. Tamin'ny 3/17/1900 raha note verbale no soratana dia voalohany indrindra milaza fa misy tsy hiteny hoe fanolanana fa ny marimarina koa misy fanipahan-kevitra eo anelany eo amin'ny fotoa solotena malagasy sy solotena frantsay a mikasika ny fiandrianana amin'ny tany eto Madagasikara sy Frantsa. Tsy mitonona manokana reo nosy reo fa voalaza mazava tsara fa reo nosy reo zany a no misy tsy fatohi-kevitra. Inona ny tsy tovinonona minonona zay ny teny nampiasaina? Ny teny nampiasaina any amin'izay dia satria nandritra ny fanafampirarahana dia nampatsahivona eo mpanokafana ny resaka hoe reto avy ny fitakinay malagasy fandravana ny fanarahana tamin'ny 5/17/1900 satria ny fanarahana tamin'ny 5/17/1900 dia manome anay miaiky fa mahaleo teny zay a fa tsy mizaka na mahefa amin'ny fiandrianana pirenena zay menanay. Ka tamin'ity fanarahana tamin'ny 3/17/1900 tia dia ravana zay fanavahana ny fiekenana ny fanekena fahaleovantena sy ny fizakana ny fahaleovantena. Ka ny zavatra lehibe tamin'izay avotao zay tsy resaka malagasy fotsiny io fa nirahany rotota nanaiky fa ajanona zany a lay fanarahana nisy a tamin'ny 50 zay manko adino tanteraka zay satria izay nahita loza ta teoriana ho an'ny sasany fa nanono foana. Zay ny voalohany, ny fanarahana, ny fanaravana, ny fanarahana tamin'ny 50. Faharoa dia isan'ny zavatra anankiray no takiana dia ny famerenana reo nosy reo a eo amin'ny fiandriana pirenena malagasy. Dikan'izany a tsy mitovy ny hevitry ny rotota mikasika ny fizakana ny fiandriana pirenena mikasika ny nosy reo. Ka diso tanteraka mihitsy ny filazana fa hoe misy incident diplomatika hoe na misy fandona na misy dikan'iny note verbale iny dia manazava zany fa eo amin'ny lafin'ny lalàna dia efa voasorotra mazava tsara ny fifandirana misy amin'ny tany anankiroa. Voasorotra mazava tsara inona no votoatiny io fifandirana io. Zay ny zavatra lehibe. Ary fahatelo, matoana atao iny note verbale izay faratampony amin'ny taratasy fanakalozana amin'ny lafin'ny resam-pirenena dia midika izany fa nanolotra ny malagasy valiny hoe zao zany a ny vaholana ka dia miandry a ny vaholana avy any amin'ny andaniny. Zay ny zavatra iny milaminy iny tsy misy veriko fa atsangatsy manorana ny filazana fa hoe miady. Fa tsy misy miady zany fomban-javatra izay zavatra iny. Lanjan'ilay note verbale ny zava-dehibe satria ny lanjan'ilay note verbale dia midika fa manomboka ny masonandro nandefana ilay note verbale dia mihitsoka daholy a ny zony ny rotota kasika andreo nosy reo. Raha miteny hoe mihitsoka dia midika izany a fa tsy misy mahazo mandray fanapaha-kevitra manila fa farafaratsiny a iarahana mandray ny fanapaha-kevitra. Ary faharoa manarakaraka an'izany a izay tsy tompony fanapaha-kevitra manana adidy hiaro ny zony sy ny zo izay nahitsoka kasika andro nosy reo. Zay ny zavatra amin'izao. Ary raha mamasona mpitsara anankiray anamasona mpitsara iraisam-pirenena dia
tiko no lazaina fa rehefa tena miditra amin'ny famahana ny votoatiny a dia ho tanisaina daoly ny zavatra rehetra niseho nanomboka tamin'ny efatra jiona telo amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo iny a dia afototra amin'izay tompona antoka ny fanatanterahana hoe mitombona sa tsy mitombona io zavatra io zay zany a zavatra lehibe dia lehibe sa iny no famakinady moa ny fiteny aty amin'ny fitsarana ady madio fa iny ny famakina ny olana misy amin'ny botota ary fiangana amin'ny sehetry ny fifampirarana amahana ny olana zay any zavatra nyseo a tamin'ny telo amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo asa mazava angamba zay zavatra zay mazavatra dia tonga teo amin'ny taona sivy amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo tsika nisy an'ilay fehikevitra navoaka ny fivelomben'ny firenena amin'ny kiambana indray a tsy hoe tonga dia nandeha tany amin'ny fito tany amin'ny telo amin'ny fitopolo dia tonga dia nitsambikina any amin'ny sivy amin'ny fitopolo teo anelanelam-potoana dia nisy fisehon-javatra roa fa iverena antsika ilay izy fisehon-javatra voalohany a dia niezaka tamin'ny sehitra iraisam-pirenena ny fanehoana ny tsangakevitra ny joroan'ny Madagasikara nentina izany a tany amin'ny firaisana afrikana nentina zany a tany amin'ny firaisan'ny tany tsimpombany atsy na mombany roa dia nazavaina foana ilay izy tamin'ireny fivorindreny a ohatrany mbola nysalasala ny olona satria mbola navaivay tamin'izany fotoana izany ny ady mangatsika ka tonga dia napetraka ireo olona tamin'ilay izy fa zay ny lafiny voalohany lafiny faharoa nisy ny fampirarahana momba ny lalàna vaovao mifeno ny ranomasina ary oka ho fantatritsika fa nanana andraikitra lehibe tsika tao amin'izany fivoriana izany raha mikasika ny andininy fa raika amby roapolo amin'nyzato amin'io lalàna iraisam-pirenena io a mikasika ny satany nosy sy ny zo mandraikitra mikasika ny nosy tamin'izany fotoana izany dia efa nanomboka nandeha nyresaka midiniana ny tenako ny nanoratra isany nanoratra tanyna isany nanoratra fa tsy hoe nanoratra nanokana le andininy fa raika amby roapolo sy amin'nyzato momba ny satany nosy statut des îles régime juridique des îles ary izany zavatra zany zavatra tsy nampozina fa topokola moiza rakotsianaka no nandeha niezaka mihitsy ny sikiponitra nanazava fa tsy maintsy asiana fepetra momba ny nosy amin'io fepetra io zany hoe nisy fandraisana zany le izy ary le fifandraisana dia mitarika fa ezaka teto amin'ny malagasy dia tamin'ny sivy amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo no masaka le resaka araka ny nandinihana teto Madagasikara ary isan'ny nandinika an'izany zay satria azadiniko fa tamin'izany fotoana izany a dia nisy le resaka hoe ranomasombe indianina faritry ny fandriam-pahalemana mbola azotsika iverenana daolo zany rehetra resaka inona nyseho nyseho a dia amin'ny fandaram-potoana ny firenena amin'ny kiambana dia nisy lohahevitra ray hoe fanasana fiangaviana ny fanjakana frantsay a sy ny fanjakana malagasy a hifampiraharaha momba n'ireo nosy manodidina ny Madagasikara dia teo no nipetraka ny resaka satria inona moa ny antony ilana fanapaha-kevitry ny firenena amin'nykambana hiangaviana tany anankiroa hifampiraharaha nefa tsy voalaza hoe inona ny antony hifampiraharahan'ireo olo reo dia zay no natonga hoe aha aloha soritana mazava tsara ny antony hifampiraharahan'ireo olo reo fa tsy hoe hifampiraharaha sala amin'ny olona mandeha ny an-tsena dia rehefa tonga ao an-tsena voajereny hoe inona ny vidiko matoa anao mandeha ny an-tsena araka ny fomba nitezananay a dia fantatra fa vidy laoka vidy voankazo fa eo zany dia hoe eny eny mivorinareo dia teo no nanazavana tsara hoe aha nanazavaina ny ambassadeur aha tsy mety zany hoe asaina ny tany anankiroa hifampiraharaha olona tsy miady tsy miady tsony ange la tany satria efa voasoratra tamin'ny telo amin'ny fitopolo ny antony misy fanolanana dia teo no nanazavana hoe aha aloha nga mba hapetraka mazava tsara fa hoe malagasy reo nosy reo
gamverina ao Madagascar. De jeia, no natunga, anlei, a feikevta, chive, tamni, chive, tamni, chive, am fitpulu, chive, já tu rivo. Já não é, rantena marna, já. Se diz o embaixador francês, lá já fan flu, pirenena, de lá já vai tu que me fan pra ratzik. De meto gagi, já acho que a já me fazia algo. Meto gagi, já, nanina, tu fana em Malagácia, evt. A ti a mim, fape a famerena na Rumusro, e tu Madagascar. A nefamu, yum lan filena mtiamana, sabe, yuzane mama, tuta, ni reet. Raisina ni ia rinza rizambulan, a nufekif tu. A nufekif tu a de miang. Fa, nuambakainan Malagasy. Ratania, quand stun natsuisan tan Madagascar intsunia, rumusro. Ta difanis décret, nous n'avons ni, tu n'as pas de cana francaïa, tam ni rue avril. Et une poule si vous êtes sur rive. J'en ai fait vite à Dolzan. Ni famprarana tam ni fanarana tam ni une poule si vous êtes sur rive. Nana stuna nan rumusro, tu ouisan tan Madagascar. De niefatra avril, nu na to rangpui ni fanarana, zanu tapta tapira kazanu ni fanprarana tis ruando tisftona azuna fanprara tsunda. Bula zan tsi tsitra mitsa ari miala tsinya mnaro va tsitra mito na mlafu fandara na juridika na ni argumentera sa tizani arara tsika malagas de zeyan na tunga tamjifton zena na zavana we a nu nu stunna si a pas marina na lis va we a zanda noe a kafetsfetsena tsek va de nova lefa na pakevitra de a vita yin zay zany volaza teo de a ni votoat ni feikevitra de amlaza fa iangavina tany anakiro ifamprara hamerena nandro tandro eo amin'ny fiandriana pirenena malagasy zany hoe raraisinao raha baka teny ary io a raisina amin'ny teny frantsay io satria teny frantsay no ny sainana sy namolavolana niny fehikevitra iny a ny teny frantsay nolanina teo amin'ny firenena amitiambana dia teny frantsay zany a no tsy maintsy hojerena azy tsika mako tsy mijery fa dia tsy mandalina intsony zay ny mampalevo zay moa la namako nampianarina lalandrainy a le mamofo voka teny zay zany a no fipetraka zany hoe averina a fiandriana pirenena malagasy ary rumusy ro zany hoe ekeny ny firenena amitiambana zany zavatra roa ray any fiandriana pirenena malagasy rumusy loa ro tsoana tamin'ny fiandriana pirenena malagasy izy loa ka tsy maintsy averina ka raha ny fantaninao no apetrako fehezko dia tsotra nanaony ny anjarako a meko zay ny araky ny fomba fitenenany hoe nanepinga na ny lefina ny fitondram-panjakana malagasy sy ny firenena ary nyvoaka malagasy ahazahoany mizaka ny fiandrianam-pirenena amin'ireo nosy ireo zay ny natao ary zay mbola tanako zay zavatra iny zany hoe androany zany aloha tsy misy firenena tokony afaka ny andaha intsony hoe tsy any Madagasikara ireo nosy ireo tsisy sarotra ny mbola andeha ievitra fe misy fitakina ireo nosy ireo raiso fantaninao manana lafiny maro voalohany inaka aloha dia heveriko fa hatsona be ary amoetra antsika malagasy ny mbola filazana hoe hitaky andro nosy ireo satria tsy mahatoky tenytsika fefa manana zo azy fa atsika ireo manana lanjany tsy azo ivalozana tsy ina la fehikevitra la fehikevitra tsy azo ivalozana araka ny teninao io dia nahity io hoe miaiky izy fa zao no misy araka ny lalàna ary zao no tokony iverena araka ny lalàna zay ny zavatra amin'izao zavatra afatateraka mihitsy no olana zay mbola tsy voavaha ary ilana ny famahana azy dia ny firosony ny rotonta amin'ny famerena tsy hoe ifandamina ny fampira aha tsy antsony fa ny amerenana an'ireo nosy ireo eto Madagasikara zay taokoanao na ny endrik'izay famerenan'ireo nosy zay nefa professeur
Inona moa no tianao lazaina azafady? Ny teny tsiny ianao hoe tsy misy fitahiana intsony, tsy misy hoe hoe ilay amerena ilay procédure amerena anazy zany sisa zao no tokony andrasantsika. Zay indrindra. Dia ahoana zay procédure zay a no ilana ny fiavana. Ka io a dia tsotra ilay izy, anjaran'ny fitondram-panjakana no amin'izay mitantana ny fandraisan'ny iraisam-pirenena no mampanjary anio famerenana na fampidiana andreo nosoro eto Madagasikara. Raha resaka lalàna iraisam-pirenena jerenao a, indrindraindrindra ny 2030 amin'ny satany firenena mikambana dia ny izay hazahoana manao an'io no tadiavina. Zany hoe fampirarahana, fifampitoriana, fifanekena ny azahoana manao an'io. Zay ny fipetraka. Ka tsy hiditra amin'ny votoantiny a satria tsy fantatro izay zavatra miseho any satria tsy an'ny fitondram-panjakana. Fa ny fantatro a dia anjara amin'ny fitondram-panjakana ny manao izay aefa ary ampanjary satria efa ménage daholo ny fahefana, ménage ny andraikitra, ménage ny fitaovana rehetra dia miankina amin'ny fahendrena, ny fahaizany ary ny fahakingany a fanantehana ny oraraha io. Anao ny anomezany ireo. Tao anatin'izay enina amby telopolo taona zay, tao aorian'ny sivy amby fitopolo sivinjato sy arivo a, ohatrany tsy tena hita foana ihany hoe aiza ihany le famerenana sy ny sisa sy ny sisa, inona le sakana mety hoe mahatonga reo le fitondram-panjakana efa maromaro ihany ny filoham-pirenena ny fandimby teo. Zao lazaiko anao re tompoko, aloha ampatsorana fa ampatsorana ny resahako anao fa za velom-panontaniana. Asa efapolo taona zao a no napetraka mazava tsara io resaka io a, zao tsika voataitra ary ohatra nareo mijery sehatra maro dia efa milaza hevitra maro a sasatsasa milaza fa hoe aha ty demokrasia elektoralisty tia tsy mahavaha ny fiainana sy ny fahasahiranana ary tsy teto ihany ny resahako an'izany fa tany amina fivoriany iraisam-pirenena nazavaiko tamin'zareo hoe miofo ty raharaha ty dimy taona de de manontany tena hoe fa inona marina ny mahazo antsika satria raha ny afrikana manomboka mahatsapa zareo mahita zareo feto amintsika efapolo taona zay vao taitra le olona de mbola andry firy taona indray zany zay ny fanontaniana apetrako aminao satria tsy anjay tsy andraikitro intsony tsy andraikitra ao tsy andraikitra ao ny manatanteraka an'ireo fa ny fitondram-panjakana manatanteraka an'io ka raha miteny hoa ny fitondram-panjakana manatanteraka an'io dia mialatsiny a fa ohatrany donaka sy gaga raha ohatra ka heverina fa amina olana sahala amin'ireny a dia ny diplomasia secrete zany hoe nresaka tsiambaratelo a no amahana ny oraharaha io tsy mbola nisy raharaha iraisam-pirenena fandraisan'ny pirenena na diplomasia nanjary raha tsy nitohanina ny vahoaka ny mpitondra zay ka ahoana moa no azahoanao hevitra fa hanoana ny hevitra io ny vahoaka raha ohatra ka ataonao tompontrano miono izy ary tito amintsika efa nienana zany raha ohatra tamin'ny taona 2017 nanaoa ny fampiraraha tamin'ny governemanta frantsay mikasika ny faminarahana vaovao dia tany am-piaingana afatrafatra tompokilan'ny general raha manantsoa ary nitrikitrihan'ny capitaine de frégate raha tsiraka hoe secret ny zavatra ataontsika eto tsy ambaratelo inona ny zavatra ny seho ny zavatra ny seho a dia nirotaka tany amin'ny tanàna tany tomasina tany antsiranana tondrasaina frantsay zalahy dia teo vao hoe aha tsy maintsy miezaka manazava hoe inona ity raharaha ty zany keo tsy milaza hoe lazaina inona ny zavatra ny fandona sy ny raha tsy anyno izy ny atsika mako dia mahafinaritra atsika ny manao sarimihetsika dia hoe izaviny inona ny rasandraina aha inona nytsangakevitra tao ina dia isan-kerinandro isaky ny zoma dia namoaka fanambarana ny fikany délégationna malagasy tamin'ireny fotoanireny dia navoaka gazety dia niteto ny olona nanazava azy zany hoe la olona zany mandray anjara antya rehefa niveriny zay tamin'ny efatra jona tamin'ny enina jona fety telo amin'ny fitopolo sivy arivo a dia natsiaro tena ho tompony
les voix comme malgache, va te nuire noé, mangata katni. Zé le zéko noé, tenez non, il faut pourton. Ça coupe même déjà, il faut pourton. Ça démolage, il n'en a pas tout. Fin de tout le monde, demandez ni je fais pas rare. Dans France, dans Chivoula, Chivzatsiriv, dans les Anzaratoa, l'ambassadeur habitafian tarkenaya, tout cela, des Antoa, des tout cela, Jean Bémananzara, zéa, nous fanatia. Tamnishutena francei. Fatam siftonzea, yina natoto, nazafainoe, yinavnu, luahevtra, tifanarana, na yi, arakufumaflen, tifanenan, yi, yevtun tutut, nisei. De tsvanda futa teorina muza, za nandede, tsinanaraka intsun. Ranzava misa ketine, professeur, zemuna nisane, makagamoe, niande lefanamaran, lai. Masuvu francei ramato masuvu francei Véronique Foulon tetsy amin'ny lapantana tetsy analakely fotra nisy taitra ny olona fa raha ratatara nisy fotoana tamin'ny andron'ny fitorana diteratsiraka nisy hevitra hoe hoentiny eo anivon'ny fitsarana iraisam-pirenena ity raraty amin'izao fotoana izao nefa nihita hoe vonona hifanenja tsandry tanteraka amin'ny frantsay matoa manao an'ilay fanambarana ireny voangana izy ohatrany manao karazana mandefa ministra ny mampiseho amin'ireo lenosy ireo izay indrindra inona ny tsy nahatonga an'ilay raharaha tonga hatreny amin'ny fitsarana iraisam-pirenena mety mbola afaka miroso amin'izay ve tsika raha toetra raha kehitriny voalohany indrindraka aloha tamin'ny 357 no resahana voalohany a ny ampidirana ny raharaha teo amin'ny fitsarana iraisam-pirenena ary Cour internationale de justice tany lahe ary tadidio a ny teniny ministra raha mainisy tamin'izany fotoana izany ny commandant ratsiraka hoe raha ohatra ka tiany frantsay hoentina amin'ny Cour internationale de justice raharaha de zay malagasy tsy sarotiny a fa vonona ary mandeha fa taorianan'izay tamin'ny tantarany Cour internationale de justice dia nisy ny raharaha ny fanapoahana bomba nukleary tany Oseania dia notoriny Australie sy Nouvelle Zélande ny fanjakana frantsay teo amin'ny Cour internationale de justice raha tamin'ny 357 naposaka narangaranga ny fiatsoana ny Cour internationale de justice dia satria tamin'izany fotoana izany nanaiky ny hitondra ny raharaha hifampitsarana ny MCJ ny fanjakana frantsay satria misy fanambarana moa izay tsy maintsy atao hoe manaiky ny fahefany io zay afaka mitsara ilay fitsarana fa noho ny resaka fanapohana bomba nukleary zay naharesy ny fanjakana frantsay teo amin'ny fitsarana iraisam-pirenena dia nitsoahan'ny fanjakana frantsay a ny fankatoavany ny fahefanny CIJ hitsara ny adina atao ka ny tsika izany a tafidy nefa tsika taty aoriana nanao fanambarana manaiky ny fahefanny CIJ dia aloha tonga dia azava fa tsy sehatra azahoana hitsarana an'io raharaha io a ny CIJ raha tsy hoe sala ny fanarahan'ny frantsa sy jibouti mikasika ny raharahany la mpitsara borel zay maty tany jibouti misy fanarahana manokany rotonta hoe entina any MCJ le raharaha zay zany ka eo zany a zavatra hafa zany tsy fantatro zay a araka ny fomba fiteny hoe stratégie de diplomatie judiciaire zay ny fipetraka ka oky ny apetra fa tsy ny anyny no azona mandamina an'io e misy fepetra na amin'ny resaka diplomatika zany na amin'ny resaka lalàna malalaka misehitra ka tsy maintsy jerena io sehotra io fa tsy ilaina ny iteny hoe aha manahivana zany hoe tsy tery zany ny lalana fa tsy tery lalana fa malalaka ny lalana malalaka ny lalana hoy professeur nefa na raha ny toerana misy atsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ve na raisiko fotsiny lafiny tsy teny akory hoe tanjaka raha ekonomika satria hitantsika any sika anisan'ny firenena dimanitra indrindra eto ambony tany a sisany frantsa na dia tsy anisan'ny mahatanjaka indrindra ary anisan'ny roa nolazaina ihany hoe manana ny tanjany a isika malagasy ve anana an'izay tanjaka zay a hiatrehana ny frantsay a sy entina
manao an'izay fifampirarahana izay raha tsy hitantsika hoe iady ary fa hanao an'izay fifampirarahana izay an miaraka amin'ny frantsay manana an'izay tanjaka izay ve sika eto Madagasikara sika malagasy eny tompoko mahafinaritra ilay fanontanianao satria izaho isan'ny zavatra anankiray izay mahaliana inona moa ny alementsika amin'izao fotoana izao ny alementsika amin'izao fotoana izao dia tsorona fa ny fahosana ara-pisainana sy ara-tsaina zay inona no ataoko hoe fahosana ara-pisainana sy ara-tsaina eto amintsika dia ohatrany rava tanteraka la ezaka mba heritreritra sy an-dalana fa zao hevidravo ndretrarehetra zao a dia tonga de ekena ho marina rehefa mahaivavy ianao a avavy ianao a de manandrariny de mahatonga le fomba fitenenana amin'ny teny latina le izy hoe volo ergo sum zany hoe rehefa sitrako sy vazavazaiko le izy a de manany marinahy ka zay manahiran'izay zay mbola lovantsika amin'izao fotoana izao ary isan'ny zavatra lovantsika amin'izao fotoana izao de ny fiheverana antsika fa mahantra miankina amin'ny olona rehetra zay ny zavatra miseho de raha tany ianao ka anerina ny hoe sendra mba manazava hevitra tsy mitombony zany a dia lingilingy ery miazakazaka manebaka satria hoe fisainam-bazaha zany na fisainana tsy mitombony zany na fisainana mitsangevaefa zay ny mahavoatsika izy zavatra iny raha tsorona zany a dia voageja ny fomba fisainantsika ka tsy amin'ny fisainan'olona voageja reraka no azahoana mandroso amin'nyity raharaha ty zay ny zavatra tiako azava amintsika rehetrarehetra raisoa io resaka nosy ba voalohany ndraiky aloha tsika de za sao de mieno de gaga nahita teny Analakely sy teny Ampefiloha olona mivarotra DVD de ile ze pars misy adisoana tsipelona nanoratany azy ile ze pars se fa tsy esy nataony de nanontaniako izy fa inona ho azany ile ze pars zany tsy tengiasa nge zany io a mipetraka ny fanontaniana hoe movy antsika de mihevitra avy de atsika reo nosy reo sa tsy atsika a satria mako de mandy hevitra avy no filazana hoe bodo bodongerana ny everantsika zany tsy fantatra akory hoe aiza ny fipetraky la resaka eo anatrehan'ny lalàna sy eo amindra zay dia efa fahalemeny zay satria tonga de lazain'ny olona hoe aa sy tony olona tony a manono foana miteniteny foana tsika zany a no fototra fahazoana faharomana rakaraka an'izany de mandeha ny resaka raisiko ny resaka resahanao toekarena mahandro tsika de mahandro tsika de manono foana azafady tompoko fa tsy rehefa vomahantra akory ianao de voaozy nanono foana javatra miseho dia rehefa jerenao ny fipetraky ny raharaha le toetsaina ikolokoloana ny fisay fiheverana sy ny fanasoasoana ny fahandrana de ino mampotika ny fisainana malagasy ny antony de zao rehefa mahantra ianao a de tsy ahefa inino fa iandry amatamboniny iandry rotolorana raha raisinao amin'ny lafin'ny politika zay a tsisy faringava tsisy fanjakana afaka ameanao fahafa-po tanteraka amin'ny lafindrehetra nefa ianao hitaky zany hoe zavatra hafa zany no andrasana amin'ny politika fa tsy mifota tsy ny fitsinjarana hoe mena an'izao mena an'izao mena tsy misy vola anaovana an'izany ary namena an'izany a ary ary zato ampandriana mbola tsy nisy nahavelona olana ary zato ampandriana aloha tsorona ny resaka inona zany no andrasana fitondram-panjakana ny fitondrasana fitondram-panjakana sy amin'ny fiainana politika amin'ny ankamoiny a dia ny ana ny ahazonony rehetra mahatsapa ny ahafahany aika iroso amin'ny fandrosoana zay no andrasana ary zavatra zay tsy resaka fananana zay tsy resaka fahantrana zay fa resaka toetsaina zay zavatra y zany hoe toetsain'olona ray mahavaika fahasairanana zay atrehana mivonina ny atrika ny fahasairanana ary mametraka paika azona manaraka zay atrehana ka zay manahirana amin'la resaka ny tena marina rehefa lalianao la izy a tsika mbola milona amin'la fisainana zay nentina nanjanahana ny malagasy le fisainana nentina nanjanahana malagasy de zavatra tsotra
ny arena midadasika ny olona dia nilazaina fa tsy nainininina teto dondrona ka noho izany a mba tsy hahapotika na ho very fanahy ireo arenyreo sy azahoana mampiasa azy ho an'ny tany mandroso a dia zanahana ilay firenena zay no tezaina ary zay foana no tezaina satria raha jerenareo hatramin'izay a nasiana nandefitra foana ny malagasy a ampandrosoana ny firenena nefa hatramin'izao a aizany nefa rahantsika tsy hiditra amin'izay ka eo no mipetraka ary zay mametraka mazava tsara mihitsy fa amin'izao fotoana zao a efa misafotona zay resaka izay raha nyresaka harena amin'ny taniny jerena dia efa miavitsy mia ambivotra ny arena eran'izao tontolo zao fantatra zany misy krizy fa firenena telo manana tombony eran'izao tontolo zao Rosia Australia ary Madagasikara nahoany Madagasikara nytafiditra amin'ireo karazantanao satria mbola tsy mifanitrakitro a ny olona eto raha tsy mifanitrakitro ny olona eto dia rava tanteraka ilay fomba nyfisainana hatramin'izay satria na dia tsy mahafa-po aza ny fampianarana natao teto a dia mba manana olona ihany engeny gasy misy ihany ny gasy zany hoe ilana zany ny famoronana andreo mba azahoany gasy miaiky ary miatrika amin'ny fomba mahery vaika amin'ny fahasairana zay ny fahasairanana zany zany hoe tonga hiatsapitsika amin'izay fotoan'izay fa manana areto ampelatanantsika filifily ny zaza nampianariny eran'izao tontolo zao reo a no hipetrahana ny oavy mity fireneny ity fa zay tsy resaka toekareny zay tsy resaka toekareny zay a fa resaka politika zay zavatra zay politika anao ny resaka politika zavatra zay raha mijerytsika eto dia tadidio fa mbenyteniny jeneral Ramanantsoa no milaza hoe leo mbo nanana tsy tia boribory ny malagasy satria tsy te hitatatra ho an'irain'la zafy dia eo zany no mipetraka la fanontaniana raha mijery ianao dia aha manana sy mingoingetroka ihany mahazo an'io zavatra io sy mipiraipetsapetsa amin'ny vahiny aha petraka ny fanontaniana inona ny fiarahamonina ao apetrakitsika eto ary fiarahamonina hiteraka fiombonanai ny malagasy ve nytadiavina sa anoizana ny tsindalandriana na azatra hatramin'izay zay ny fanamo mipetraka ary zay fanamin'izay politika zay fanamin'izay zany hoe tsy isy toekarena androso eto raha tsy voavahany resaka politika ary voasitrana ny aretin-tsaina mahazo antsika malagasy zay ny tiako zay ny zavatra tiako holazaina ka reo nosy reo a zavatra lehibe reo satria raha miresaka andreo nosy reo anao a dia sady misy lafiny iraisam-pirenena mahenika an'izao tontolo zao reo nosy kely reo no miantoka ihany koa no avy ny firenena malagasy satria miainga amin'ny resaka firenena malagasy a malagasy fanolobodirindrina ray tanàna ve ny malagasy ajorotsika sa malagasy mahatsiaro tena fa miombonaina izy hiatrika no avy ny ti tany tya ary eto no aviny izy sy ny taranany hatramin'izao mbola tsy manana valiny satria rehefa miresaka tsika dia teneny ny zoretrarehetra ao fa inona no an-damosiny zay zavatra zay fanambakana fametsena sa fiaraha-miaika zay mifantanina voalohany amin'ny lafi ny iraisam-pirenena tamin'ny efatra amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo raha ohatra ka nanomboka ny ady hevitra sy fanakalozan-kevitra tamin'ny lalàna mikasika ny ranomasina dia nisy saritany a navoaka ny ministeran'ny atitany amerikanina nitanisa ny arena any amin'ny faravodi ny ranomasina tany dia hita miariareo fa reo nosy reo a no manan-karena indrindra amin'ny nodule polymétallika eran'izao tontolo zao tamin'izany fotoana zany olona ray ny resahako an'izay a dia andriamatoa josoa rasomaenina directeurany minina izy tamin'izay fotoana zay ary zanaga zany a mafantatra ny ariana ambanin'ny tany dia hoy izy mantsia hoe ah tena laliny ity ozy fa anahirana anao ndresy lahatra mpitondra politika atsika amin'izany zavatra zany tateoriana dia rehefa nanaraka ihany resaka momba ny lalàna iraisam-pirenena momba ny ranomasina
Dia ny fanarahana fa tany ny fosse de flic de Clipperton na ny antsan Clipperton an Pacifique nous faravodin ranomasina hotrandrahana voalohany. Aorina an'izay dia aty amin'ny océan indien. Zany hoe efa manamorona antsika izany izay zavatra izay. Nandeha tany India farantao dia mandresaka tamin'ny olona. Zareo efa vonona. Zany hoe rehefa tonga ny fotoana afaka hiroso izy amin'ny fitandrahana andreo rehetra rehetra. Jereo ny zavatra misy eto amintsika. Efa samy mamaritra ny tany daholy ny sasany. Efa maty ny paika mba anilihana antsika ka anjarentsika ho tompony mangatakatina eto amin'ity firenena ity. Dia velom-panontaniana hoe fa dia izay ve no anjarantsika malagasy. Ary izay ny ipetrahany io resaka mikasika nosy io tsisy miresaka an'izany ny olona. Fa dia alefitsika rebrebena ty amin'ny resaka hoe fendrana. Tsy any ny fipetrahan-draharaha. Fipetrahan-draharaha dia ny zavatra mitohy sy mitsinjo ny 50 taona ho avy. Neniny hafa efa vita izany resaka izany. Ary tsy vita nefa vita fa efa voasorotra ny toerana ametrahana antsika amin'izay fotoana izay. Ary rehefa miditra amin'izay fotoana izay dia petraka ny fanontaniana hoe moa ve tsika ve ho avela amin'izay fotoana izay afaka hizaka amin'ny fananana rafim-pitondrana hifampiakina ny malagasy rafim-pitondrana mahery sy mahefa fa fanjaka rafim-pitondrana mahery sy mahefa tsy midika hoe angonina amin'ny sehatra iray ny fahefana rehetrarehetra na hoe ailika amin'ny tiarany sokajon'olona ny fahefana rehetra fa fahefana atsapaniny rehetra fa mahaika azy a handroso any amboavina zay ny fanontaniana mipetraka ary zay ny fanamba mipetraka. Le resaka ily zay parsy reto professeur ily malagasy tompony azafady fa zay ny voalohany indrindra nosy kely manodidina antsika reto roso malagasy reto ny zavatra misy zao raha tena manao tomba maso tsika misy mpitondra fanjakana milaza fa hoe anao diplomasia mangingina misy andian'olona zay milaza fa hoe tokony ho takiny reo ahoana alohany position ny mpitondra fanjakana malagasy dia any amin'ilay fahatelo aho misy malagasy zay ohatrany tsy fantatra hoe ho voatarika andeha hiaraentana hamerina an'ilay noso manodidina antsika nareo noso malagasy ireo ve ny any fanontaniako tsy hiverina amin'izay fa hoe rehefa hita zany misaratsaraka tsy mitambatra tsikatsika raha tsy hita hoe tena irahina ve amin'ny hamerena an'ireo inona aminao no atao hoe fomba fiady a tokony apetraka aminao manokana ianao efa mba anisan'ny tarika ihany anao boka tamin'ny taona telo amin'ny 70 sy 700 sy arivo hoe nanao an'ilay fandrafetana an'ireo ilay noty isan-karaza fa inona amin'izao fotoana izao fomba fiady tokony ho entintsika? Tsy fantatro koa mihitsy hoe fomba fiady za tsy ianao nylaza teo fa malalaka ny lalana. Malalaka ny lalana. Tsoriko ndresaka aminao ho ahako tsy manome tsy mihitsy aho zay ataon'ny olona fa mila sehatra anankiray ambony azahoana mandrindra ny ezaka sy ny fijoroany ny tsirairay sy ny sokady samihafa. Ny antony mako zay tsy mahay a fatrambary a mahay a sotrobe. Dia ry olo ireo izany a misy ny azy mandeha manentana ny olona any amin'ny arabe no ainy. Manentana ny olona any amin'ny arabe no ainy tsy hoe voatery irotaka fotsiny tadiavina. Fa manentana mba hahafantaran'ny olona ary ametrahana ny olona inona marina ry olona reto notadiavinareo e ohatra zay ny avytena misy sehatra tsy maintsy handalinana anareo lalana masamihafa azo izorana atanterahana n'io zavatra io tsy maintsy jerenao inona ny zavatra iseho inona ny zavatra atao misy sehatra hifampirarahana amin'nyrehetra zany zavatra azo atao zany rehetra zany. Fa ny fanalahidy na ny laka hipetrahany zavatra io dia eo amin'ny fitokininy fitondram-panjakana amin'ny fahazahoany mifehy ny olana sy mitarika ny rehetra ahatanteraka ny fampanjariana ny fitaovana sy ny fepetra fa le diplomasia mangingina ve raha nijerena teoko zahatra efa tsiko ireoko atao mangingina ona fa tokony diplomasia ranaponga ve no atao zany
Andeha tsy fantatro. Tsy afaka ilaza aminao aho. Satria mato izay ny safidy ny raisina dia manana ny antony izy. Manana ny fomba fijery. Nefa raha ny fomba firezaka professeur anie izany ohatra ny marisarisa ihany ilay hetsika ataontsika amin'izao. Za tsy teny hoe marisarisa fa mahavelo. Inamontsy amaketsika patsilana an'izany raha ohatra ka. Ny ato izako amin'ny hoe efa roa taona izay andriamatoa hoe rajaonary mampianina teo amin'ny teo amin'ny fitondrana. Nandritra ny tetezamita miteny amin'ny hoe satria tsy nahazo ny fanohanany vahoaka, tsy olom-boafidy ny mpitondra ny tetezamita, dia izay no anisan'ny ataontsika hoe mampalemy azy. Roa taona aty aoriana andriamatoa hoe rajaonary mampianina manana an'izay la notenenao izay hoe afaka manana an'izay la tanjaka izay ahafahany miefatsy tanjaka akory ery hery sy vaika manana an'izay hery sy vaika izay hoe io fitondrany io raha ny fahitanao azy amin'izao fotoana izao a raha toaka efa hoe ny teny moa professeur ataony amin'ilay hoe demokrasia elektoraliste efa tsy mitondra ntsony fa farafaratsy ny alohany hoe efa voafidy izy teo a manana an'izay hery sy vaika izay ve izy androany ary inona raha ny tsy ampy raha toaka hoe mbola tsy ampy izay inona ny tokony mbola ilainy sy ahafahany mitondra izay a mandrindra an'izay ezaka mitranao izay fanontaniana izay satria tsy za reriko io no mihavalina izay fanontaniana izay fa samy manana ny fomba fijerintsika isika. Ny any fotsiny any mampalelo azy zany efa tanatin'ny votoana tena tsy fantatra mihitsy ny nilazana hoe aiza ho aiza ny zavatra ny seo fa miandry terena tereny toejavatra zay vao mamosaka hevitra nefa tsy zany ny fanaovana politika araka ny fiheverako azy. Fanaovana politika na diplomatika aza dia soritana mazava tsara zao no andrasana zao ny feuille de route moa ny fahaitsika iny anaovana n'io zavatra io dia mba fantatry ny rehetra hoe aiza mitondrana amin'nyity raha raha ty ka eo mila na fahamaliana anao satria raha anjako eo daolo lay feuille de route any amboalohany tsisy takokenatra ntsony ka eo no lazana hoe mila politique de communication mila fanazavana serasera atrehana amin'io zavatra io fa ny valiny apetraky ny fanontaniana aminao dia zao raha fomba fitarihana nresaka politika dia manontany tena hoe inona ny antsika dinomby sa dinombolo raha dinomby ilay izy a dia ny loha omby no mitarika an'ilay omby dia arahany izy rehetrarehetra ka raha miresaka alatromby tsika tsy ilaina ny maka ny andinomby fa ny lohan'ny samboronao a dia manaraka daolo ny rehetrarehetra zay zany hoe zavatra ra zay raha dimborona indray ilay izy zavatra hafa ny fipetrany satria ny aty amin'ny andaimbay ny aty amana no manome hery manosika la adiamborona la andiamborona mandeha la lohany a mamantatra iny fotsiny aiza ho aiza ny ina moa filazandreny aiza ho aiza ny afanana sy ny ndretrarehetra ny pilotage zany araka ny fomba fitenena dia manaraka fotsiny ny hery avy ety an-damosina ny loha mitondra n'zay zavatra iny raha ny tena marina zany dia hoe inona ny safidintsika mikasika ny fitondrana ny raharaham-pirenena dimborona ve sa dinomby zay ny fantahina mipetraka ary tsy zany no malin' zay fa dia dimy anotra koa zany no anao zany miteny zany ireo ty teo mazovazy nisy fotoana professeur ohatra ny nitarika karazana hetsika etsika fonjiaina tamin'ireny fotoana ireny ohatrany tsy de eno loatra moa izy tamin'ireny tsy de nisy akony loatra taty aoriana inona ny tena nandrasana tamin'ireny fotoana ireny a professeur fa androany mieritreritra fa raha hoe raha noenona ihany tamin'ireny fotoana ireny a mety ho hafahafa ny fitranga zavatra satria ilay resantsika eto a eo ilay nosy kely a nefa ny etsy an-danjany tena aloha hoe le fototry le firenena sy le vahoaka malagasy le malagasy mihitsy no miteraka olana ary anisan'ny mahatonga ny tranganjavatra misy amin'izao fotoana izao eny tompoko marina ny fanontanianao efa nomeko vali ny ampahany any ianao teo hoe voalohany indrindraka aloha eto amintsika dia asa zany na vokatry ny fitsakoana sy ny fandiniana fa efa polotaona folotaona teoriana zay vao tsapa fa marina ny zavatra nylazaina atramin'ny ti raharaha ty a atramin'ny taona asa elaela any zay sivy sy roa arivo na e folo sy sivy sy roa arivo a nefa nanomboka napetraka ny raharaha teny demokrasia elektoraliste ianao
Tsy ihany resahako teto fa betsaka zavatra ny resahako teto. Dia tsy mino le olona. Dia mahatonga eritreritra sahala amin'ny tompok'ilay Edgar Faure hoe en politique, avoir raison trop tôt, comme avoir raison constitue des fautes, car l'intelligence est la chose la moins bien répartie dans le monde. Donc là, Edgar Faure, on était déjà là, Harry, la scène, tamna bouc et anacré malaz, la disgrâce de Turco. Tiens, fais le pantanina, rovintique. Voa tsapa azy zavatra izay. Raha resaka fifidianana tamin'ireny ohatra hiverina amin'ny resaka fifidianana, la tsy mamaholana nge io e. Satria resaky ny mpanao politika ifampizara toerana. Izay no anaovana azy. Dia izany natongavanay ny resahana tamin'ny folo sy roa arivo hoe refondation de l'État. Ary la refondation de l'État nefara tamin'ny processus de guérison. Dia miresaka processus de guérison le olona dia heverina fa hoe par décret, par ordonnance, par loi no anaovana azy. Fa nga izy io fanapaha-kevitra avy any ambony no alatsaka. Dia asitrana an'ilay olona. Io a la toetsain'ilay olona mihitsy no mila amboarina. Inona ny toetsaina amboarina amin'olona? Voalohany indraka aloha ahatsapany a fa tsy vohozina izy. Hiatrika sy aina ny fahoriana izay iainany amin'izao fotoana izao. Tsy lahatr'Andriamanitra koa ireo. Ka izay a mila anankiray fana fitaizana an'ilay olona ahatsapany fa tsy vohozina izy anao izay zavatra iny. Faharoa manarakaraka izany a ravana mihitsy ao toetsain'ilay olona ny hoe sokajiana, misy ny mpampiavana e, misy ny mpitsabo e, misy ny tsabona, ndrehetra samy ao daholy. Ary raha miteny izay a manana traikefa na sota any amin'ny tany maro ary misy nyfakarakaraina mihitsy nalefa zatra tsy ampozina ny zavatra navoaka teo nefa tafavoaka ilay olona. Tamin'izany fotoana izany a raha naroso ireny resaka ireny a nanosaka an'izany izay teto a dia fahasairanana teto mbola maivana noho ny fahasairanana hatranay. Satria tsika araka ny voalazanao zao a fahadimy amin'ny tany mahantra indrindra eto an-tany. Ba dia ho jerena ve zany, dia ho jerem-potsiny ve zany zavatra zany? Fa tsy mandeha ilay zavatra, tsy mandeha ilay zavatra satria ho an'ilay olona dia resaka taorana sy resaka fikarakaratena ny mahamay. Maka ohatra zao a tany Zimbabwe, isany nazahoana na many olana dia nanomezana karama $100 ny ministra sy ny mpiasam-panjakana ambony. Dia niresaka tamina mpanao politika teto amintsika tamin'izany fotoana izany $1 isan'andro zany dia $100 isam-bolana. Dia ozy le ranga eto any nenao fa tsy silana zany. Dia anao gaga raha ohatra ka mbola zao a nefa ranondraraha ary tsy vitany hoe mijanona. Ka zay nylazaikanao hoe kely finoana le gasy. Ary le finoana n'le gasy no ametrahana azy satria inona ny tianao ajo. Ianao professeura manana traikefa tamina famahanany olana amin'ny sisitanin'olona tany. Ianao ve tsy mba misy azonao hoentina zao amin'ity nosy malagasy ity, ireo nosy malagasy ireo? Ireo mantsy rehefa manontany azy zao teo teo izy ianao hoe aha ohatrany hoe tsy tia nyo hevitra ianao na te hiteny mety lesoka ho an'ny mpitondra fanjakana ankehitriny ary fa raha nefa aminao mihitsy no angatahana reto. Inona ny traikefa ny famahana an'ity resaka nosy manodidina ity afaka entinao? Traikefa zavatra voalohany indrindraka aloha amin'ny masona mpitsara iraisam-pirenena ny teneniko a dia tsy ho voava io raha tsy mahatsiaro tena ny malagasy rehetra fa tompony. Zay ny zavatra fepetra voalohany indrindra ary amin'ny fanakalozan-kevitra sy fandarana tainy amin'ny lafin'ny fitsarana iraisam-pirenena dia miainga foana amin'ny tandrany move tena everin'ilay olona fa azy io. Dia eo izany mipetraka ny fanontaniana raha miresaka tanindrazantsika eto Madagasikara inona natao hoe tanindrazana ny toerana ilevenana ihany ve no atao hoe tanindrazana sa inona? Dia eo mipetraka ny fanontaniana izany hoe miainga amin'ny zavatra tsotra amin'ny sarytanin'i Madagasikara
de mba tokony mba hapetraka ireo mosreo ho isan'ny tany malagasy raha izay faharoa manakaraka zany a tsy misy zavatra afaka androso amin'ny ora raha io a raha tsy misy fiorany rehetra ka heverina fa cause national io zany hoe atsika rehetra io ka le tonga dia misy mimpandray vahefa tonga dia milasa zavatra tsisy antony io sy ndretrretra eny aveloa izy teny a araka ny fomba fitenenana hoe tataka ny vava nykiaramidy maina tsy zany no tiako lazaina fa petraka io zavatra io ka ilana ny fahatsapany rehetrarehetra fa am'izay fahatsapany rehetrarehetra zay a ampahendrena ny hitondrana azy satria tsika tsy mitaky intsony ny verena an'le izy fa ny fampanjariana ny fanapaha-kevitra hananantsika zo ny tadiavina de eo de resaka saina sy eritreritra ny hitondrana amin'io a ka tsy hoe sanatria ny vava hoe vaza izy a ka de anaiky atsika raisy tsy miady mankinge ohatra morisy sy ny sagosy ny resako mana akaikitsika morisy sagosy mitovy am'zavatra ny resantsika nyzavatra ny sotany movy efa fantatra ao fa malagasina sy ny sagosianina ny a zo teo amlona fitsarana tany ivelany de nandresy ny sagosianina dikan'izany zany a raha mba eritreritra tsika nahonytsika no horesy tsy miady fantaniako farany professeur mety tsy tena mbola fana fa fantaniako anakiray nyresaka ny chagos ianao teo a chagos raha tsy diso a rehefa nandeha aka n'ilay toerana ny anglisy a nisy olona nonina sy mipetraka tao amin'n'ilay tao am'ilay nosy ireo lay nosy malagasy ireo a raha ny fahafantarantsika azy a ohatrany tsy nisy mipetraka raha iteny ianao hoe tandrazana tsy de mahatsiaro loatra hoe nisy malagasy mipetraka tany sa hoe nisy malagasy mipetraka tany sa ny mpanjono tonga tany sa sisy sagosika aloha taranak'ireo takalombasy naondrana tany sagosy raha mandeha ianao miresaka amin'zareo sagosianina de nianaran'zareo a lehilahy de rabodo ny anarany rabodo anarana gasa de anontaniana izy avy azynareo de avy any marovatana zay ozy anondrazanay de eny avy any marovatanareo de anao mana zao ay ve zany marina zany ozy a mitantaranisy tao aminay zany hoe sagosiana zany a olona tsy teratany fa olona naondrana tamin'ny resaka takalombasy nisy tamin'ny andro taloha eto amintsika dia reo nosy ireo tsisy olona mipetraka de ilazy tsika fa hoe tsy malagasy reo sa malagasy reo nahoana ny vadika tdon oka zava fa ami'ny lafi ny raisam-pirenena tsy misy dika na misy olo na tsisy olo rehefa anao le izy ekena anao de anao na gidro sy babakotony eo a rehefa anao io a de anao rehefa av eo ny olona ny tonga zay zavatra afa zay fa tsy isy teratany reo olona reo tsiditra mihoatra an'izay a satria efa miditra amin'nresaka fandaharana sy argumentation tsika fa efa nylazaina atsika ireo de atsika ireo okatsika tsy oka tsy tsika andray a no andeha ilantsojay a zay isafotra amintsika a satria moko samy zay manko mandreraka amintsika nandray samy mihevitra atsika ho belo tsika nefa diso a ny zavatra iaingana sy ianterana de tsy mandeha lay resaka efa mandehibe ny fotoana fantaniako farany tena farany professeur anisan'ny teny anao atao hoe mila amboarina ny toetsaintsika malagasy a za iverina foana am'le hoe mety manam-potoana ve tsika am'izao anamboarana ny toetsaina nefa ny sakafo hohanina raha mbola zay indrindra tompoko no iverina hoe oka tsy andriandry tsika hitsabo ny aretina mahazo a ny fisainana sy ny fiarahamonina malagasy za ko tsy laza aminao hoe afaka telo volana na efaka heritaona de ho vova io zavatra io fa io le andraso lavy io ihany a no mampiombo ny fahaseranana ary raha resaka fitsabona sy fanasitrana anao natrianao de deny mbola tsy anenenana ry izy tompoko a de aloha de atrehana ny aretina mba hiafana hatrany atrany satria io a ezaka io tsy misy hoe fanapaha-kevitra raisina de voavaly izy fa ezaka io a ary araky ny fomba fiteniny mpitaritafika anglisy io de tsy dimenaotra io tompoko
fa roso lalandava lanja miakatra io zavatra io ny antsika lanja midina ny zavatra mahaliana antsika fa ny lanja miakatra dia ohatrany hafahafa ka lanja miakatra io zay efa vita tsy hiverenana intsony Sotra betsaka anao, professeura, niaraka antony. Taminay teto fandarana salangalanga, nitondra izay fanazavana izay, mino fa ampisokatra kely an'ilay saina no tenenina teo hoe somary voageza ny atsika eto Madagasikara. Misaotra anao ihany koa Rina Rasova niaraka tamiko nanentana ny fandarana. Manolotra fisaorana ny teknisianina RTA nampita ny sary sy ny feo tany amintsika tsirairay avy tany ary manolotra indrindra fisaorana sy fankasitrahana atsika mpanaraka ny fandarana salangalanga manome fotoana antsika indray amin'ny heriny aloto izao mandra-piona tompoko. Sure, tompoko. Pôsy vinjato sy arivo an, ohatra ny tsy tena hita foana ihany hoe aiza ihany ilay famerenana sy ny sisa sy ny sisa inona ilay sakana mety hoe mahatonga ireo ilay fitondram-panjakana efa maromaro ihany ny filoham-pirenena ny fandimby teo zao nylazaiko anao re tompoko aloha ampatsorana fa ampatsorana andresahako anao fa za velom-panontaniana asa efapolo taona zao a no napetraka mazava tsara io resaka io a zao tsika voataitra ary raha ohatra nareo mijery sehatra maro dia efa milaza hevitra maro a sasatsasa milaza fa hoe aha ty demokrasia elektoraliste tia tsy mahavaha ny fiainana sy ny fahasairanana ary tsy teto ihany ny resahako an'izany fa tany amina fivoriany raisam-pirenena nazavaiko tamin'zareo hoe miofo ty raharaha ty de mitaona de o de manontany tena hoe fa inona marina ny mahazo atsika satria raha ny afrikana manomboka mahatsapa zareo mahita zareo feto amintsika efapolo taona zay vao taitra le olona de mbola andry firy taona indray zany zay ny fantaniana apetrako aminao satria tsy anjay tsy andraikitro intsony tsy andraikitrao tsy andraikitrao ny manatanteraka anreo fa ny fitondram-panjakana manatanteraka an'io ka raha mitena ny fitondram-panjakana manatanteraka an'io de miala tsiny afa ohatrany donaka sy gaga raha ohatra ka heverina fa amina olana sala amin'ireny a dia ny diplomasia secrete zany hoe nresaka tsembaratelo a no amahana ny ora raha io tsy mbola nisy raha raha iraisam-pirenena fandraisany pirenena na diplomasia nanjary raha tsy mitohanina ny vahoaka ny mpitona zay ka ahoana moa no azahoninao hevitra fa hanoana ny hevitra io ny vahoaka raha ohatra ka ataonao tompontrano miono izy ary tito amintsika efa nienana zany raha ohatra tamin'ny taona telo amin'ny fitopolo sivinjato arivo nanao a ny fampiraraha tamin'ny governemanta frantsay mikasika ny faminarahana vaovao dia tany ampiaingana afatrafatra tompokila general raha manantsoa ary nitrikitsihan'ny capitaine de frégate raha tsiraka hoe secret ny zavatra ataontsika eto tsy ambaratelo inona ny zavatra ny seo ny zavatra ny seo a dia nirotaka tany amin'ny tanàna tany tomasina tany antsiranana tondrasaina frantsay zalahy dia teo vao hoe aha tsy maintsy miezaka manazava hoe inony ity raha raha ty zany keo tsy milaza hoe lazaina inona ny zavatra ny fandona sy ny raha tsy anyno izy ny antsika mako dia mahafinaritra antsika ny manao sarimihetsika dia hoe izaviny inona ny rasandrany aha inona nytsangakevitra tao ina dia isan-kerinandro isaky ny zoma dia namoaka fanambarana ny fikany delegationa malagasy tamin'ireny fotoana reny dia navoaka gazety dia niteto ny olona nanazava azy zany hoe la olona zany mandray anjara antya rehefa niveriny zay tamin'ny efatra jona tamin'ny enina jona fetelo amin'ny fitopolo sivinjato sy arivo a dia nahatsiaro tena ho tompony la vahoaka malagasy a fa tsy noetserina hoe mangatakatiny ka zay lazaiko anao hoe miteny anao efapolo taona za koa mametraka efapolo taona ja dia milaza inona ny nazo atao fantatroko aloha dia indray mandeha nisy fampirarahana tamin'ny frantsa tamin'ny sivifolo sivinjato sy arivo nandray anjara atao a ny ambassadera betafika nitarika anay a tompokola dia za mitao a dia tompokola jean be mananjara zay a no nifanatrika tamin'ny solitena frantsay fa tamin'izay fotoana zay a inona ny natao tao nazavaina hoe inona avy no lohahevitra
tsy fanarahana na i araka ny fomba filaminana tsy fanenana ny hevitry ny tompo nisy zay dia tsy fantatro tatio ina moa za nandeha dia tsy nanaraka intsony fa raha ny zava-misy akehitriny professeur zay moa nanisan'ny magaga moa hoe ny andehan'ilay fanambarany ilay masovo frantsay raha matoa masovo frantsay véronique volan tetsy amin'ny lampantanana tetsy Analakely voatra nisy taitra ny olona fa raha ratantara nisy fotoana tamin'ny andron'ny fitoran-dehiteratsiraka nisy hevitra hoe hoentiny eo anivon'ny fitsarany iraisam-pirenena ity raharaha ty amin'izao fotoana izao nefa nihita hoe vonona ifanenja tsandry tanteraka amin'ny frantsay matoa manao an'ireny fanambarany ireny voangana izy ohatrany manao karazana mandefa minisitra ny mampiseho amin'ireo lenosy ireo izay indrindra inona ny tsy nahatonga an'ilay raharaha tonga hatreny amin'ny fitsarana iraisam-pirenena mety mbola afaka miroso amin'izay ve tsika raha toetra raha kehitriny voalohany indrindraka aloha tamin'ny 357 no resahana voalohany a ny ampidirana ny raharaha teo amin'nylohany ny fitsarana iraisam-pirenena ary cour international de justice tany lahe ary tadidio a ny teniny ministra rahambaina izy tamin'izany fotoana izany ny commandant ratsiraka hoe raha ohatra ka tiany frantsay hoentina amin'ny cour international de justice raharaha de zay malagasy tsy sarotiny a fa vonona ary mandeha fa taorianan'izay tamin'ny tantarany cour international de justice dia nisy ny raharaha ny fanapoahana bomba nucléary tany Oseania dia notoriny Australie sy Nouvelle Zélande ny fanjakana frantsay teo amin'nylohany ny cour international de justice raha tamin'ny 357 naposaka narangaranga ny fiatsoana ny cour international de justice dia satria tamin'izany fotoana izany nanaiky ny itondra ny raharaha hifampitsarana ny MCJ ny fanjakana frantsay satria misy fanambarana moa izay tsy maintsy atao hoe manaiky ny fahefany io a zay fa afaka mitsara ilay fitsarana fa noho ny resaka fanapohana bomba nucléary zay naharesy ny fanjakana frantsay teo amin'nylohan'ny fitsarana iraisam-pirenena dia nitsoahan'ny fanjakana frantsay a ny fankatoavany ny fahefanny sezia hitsara ny adina atao ka ny tsika izany a tafidy nefa tsika tatiorina nanao fanambarana manaiky ny fahefanny sezia dia aloha tonga dia azava fa tsy sehatra azahoana hitsarana an'io raharaha io a ny sezia raha tsy hoe sala ny fanarahan'ny frantsa sy jibouti mikasika ny raharahan'la mpitsara borel zay maty tany jibouti misy fanarahana manokany rotonta hoe entina any MCJ le raharaha zay zany ka eo zany a zavatra hafa zany tsy fantatro zay a araka ny fomba fiteny hoe stratégie de diplomatie judiciaire zay ny fipetraka ka oky ny apetra fa tsy ny anyny no azona mandamina an'io e misy fepetra na amin'ny resaka diplomatika zany na amin'ny resaka lalàna malalaka misehitra ka tsy maintsy jerena io sehotra io fa tsy ilaina ny iteny hoe aha manahivana zany hoe tsy tery zany ny lalana fa tsy tery lalana fa malalaka ny lalana malalaka ny lalana hoy professeur nefa naraha ny toerana misy atsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ve raisiko fotsiny lafiny tsy teny akory hoe tanjaka raha ekonomika satria hitatsika ihany sika anisan'ny firenena dimanitra indrindra eto ambonin'ny tany a sisany frantsa na dia tsy anisan'ny matanjaka indrindra ary anisan'ny roa ny lazaina ihany hoe manana ny tanjany a isika malagasy ve anana an'izay tanjaka zay a hiatrehana ny frantsay a sy entina manao an'izay fifampirarana zay raha tsy hitantsika hoe iady ary fa anao an'izay fifampirarana zay a miaraka amin'ny frantsay manana an'izay tanjaka zay ve sika eto Madagasikara sika malagasy eny tompoko mahafinaritra lay fanontaninao satria za isan'ny zavatra anankiray izay mahalina inona moa ny alementsika amin'izao fotoana izao ny alementsika amin'izao fotoana izao dia tsorona fa ny fahosana ara-pisainana sy ara-tsaina zay inona no ataoko hoe fahosana ara-pisainana sy ara-tsaina eto amintsika
dia ohatran rava tanteraka le ezaka mba hieritreritra sy andalina fa zao hevidravo ndretrarehetra zao a dia tonga de ekena ho marina rehefa mahaivavy ianao a avavy ianao a de manandrariny de mahatonga le fomba fitenenana amin'ny teny latina le izy hoe volo ergo sum zany hoe rehefa sitrako sy vazavazaiko le izy a de manany marinahy ka zay ny manahirany zay zay ny mbola lovantsika am'izao fotoana zao ary isany zavatra lovantsika am'izao fotoana zao de ny fiheverana atsika fa mahantra miankina amin'ny olona rehetra zay ny zavatra miseho de raha kany ianao ka anerina ny hoe sendra mba manazava hevitra tsy mitombony zany a dia lingilingy ery miazakazaka manebaka satria hoe fisainam-bazaha zany na fisainana tsy mitombony zany na fisaina mitsangevaefa zay ny mavoatsika i zavatra io raha tsorona zany a dia voageja ny fomba fisainantsika ka tsy amin'ny fisainan'olona voageja reraka no azahoana mandroso amin'nyity raharaha ty zay ny zavatra tiako azava amintsika rehetrarehetra raisoa io resaka nosy ba voalohany ndraiky aloha tsika de za sao de mieno de gaga nahita teny Analakely sy teny Ampefiloha olona mivarotra DVD de ile ze pars misy adisoana tsipelona nanoratany azy ile ze pars se fa tsy esy nataony de nanontaniako izy fa inona ho azany ile ze pars zany tsy tengiasa nge zany e de io a mipetraka ny fanontaniana hoe movy antsika de mihevitra fa de atsika reo nosy reo sa tsy atsika a satria mako de mandy hevidravy no filazana hoe bodo bokongerana ny everantsika zany tsy fantatra akory hoe aiza ny fipetraky le resaka eo anatrehan'ny lalàna sy eo amindra zay dia efa fahalemeny zay satria tonga de lazain'ny olona hoe aa sy tony olona tony a manono foana miteniteny foana tsika zany a no fototra fahazoa faharomana rakaraka an'izany de mandeha ny resaka raisiko ny resaka resahanao toekarena mahandrotsika de mahandrotsika de manono foana azafady tompoko fa tsy rehefa avoantra akory ianao de voahozona nono foana javatra miseho dia rehefa jerenao ny fipetraky ny raharaha le toetsaina ikolokoloana ny fisay fiheverana sy ny fanasoasoana ny fahandrana de ino ny mampotika ny fisainana malagasy ny antony de zao rehefa mahantra ianao a de tsy ahefa inino fa iandry amatamboniny iandro otolorana raha raisinao amin'ny lafin'ny politika zay a tsisy faringa tsisy fanjakana afaka ameanao fahafa-po tanteraka amin'ny lafindrehetra nefa ianao hitaky zany hoe zavatra hafa zany no andrasana amin'ny politika fa tsy mifota tsy ny fitsinjarana hoe mena an'izao mena an'izao mena tsy misy vola anaovana an'izany ary namena an'izany a ary ary zato ampandriana mbola tsy nisy nahavelona olana ary zato ampandriana aloha tsorona ny resaka inona zany no andrasana fitondram-panjakana ny fitondrasana fitondranam-panjakana sy amin'ny fiainana politika amin'ny akamoiny a de ny an ny ahazonony rehetra mahatsapa ny ahafahany aika iroso amin'ny fandrosoana zay no andrasana ary zavatra zay tsy resaka fananany zay tsy resaka fahantrany zay fa resaka toetsaina zay zavatra y zany hoe toetsain'olona ray mahavaika fahasairanana zay atrehana mivonina ny atrika amin'ny fahasairanana ary mametraka baika azona manaraka zare ka zay manahirana am'le resaka ny tena marina rehefa lalinao le izy a tsika mbola milona am'le fisainana zay nentina nanjanahana ny malagasy le fisainana nentina nanjanahana malagasy de zavatra tsotra ny arena midadasika ny olona de nylazaina fa tsy nainininina teto dondrona ka noho izany a mba tsy ahapotika na very fanahy reo arenyreo sy azahoana mampiasa azy hoan'ny tany mandroso a de zanahana le firenena zay ny tezaina ary zay foana nytezaina satria raha jerenareo ahatramin'izay a nasiana nandefitra foana ny malagasy a ampandrosoana ny firenena nefa hatramin'izao a aizany lefa rahantsika tsy hiditra amizay ka eo no mipetraky ary zay mametraka mazava tsara mihitsy fa amin'izao fotoana zao a efa misafotona zay resaka zay
randresaka harena amin'ny tany jerena dia efa miavitsy mia ambivitra ny harena eran'izao tontolo izao fantatra izany misy krizy fa firenena telo manana tombony eran'izao tontolo izao Rosia, Australie ary Madagasikara. Nahoana Madagasikara ny tafiditra amin'ireo karazan-tanao satria mbola tsy mifanitra kitro a ny olona eto. Raha tsy mifanitra kitro ny olona eto dia rava tanteraka ilay fomba fisainana hatramin'izay satria na dia tsy mahafa-po aza ny fampianarana natao teto a dia mba manana olona ihany ange ny giasy. Misy ihany ny giasy. Zany hoe ilana zany ny famoronana andreo mba azahoany giasy miaiky ary miatrika amin'ny fomba mahiriveka amin'ny fahasairana zay ny fahasairanana zany zany hoe tonga hiatsapitsika amin'izay fotoan'izay fa manana ary eto ampelantanantsika filifily ny zaza nampianariny eran'izao tontolo izao ireo a no hipetrahana ny oavy amin'ity fireneny ity fa zay tsy resaka toekareny zay tsy resaka toekareny zay a fa resaka politika zay zavatra zay politika anao ny resaka politika zavatra zay raha mijerytsika eto dia tadidio fa mbeny teniny general Ramanantsoa no milaza hoe leo mbo nanana tsy tia boribory ny malagasy satria tsy te hitatatra ho anyrain'le zafy dia eo zany no mipetraka la fanontaniana raha mijery ianao dia aa manana sy mingoingetroka ihany no mahazo an'io zavatra io sy ny piraipetsapetsa amin'ny vahiny aa petraka ny fantaniana inona ny fiarahamonina ao apetrakitsika eto ary fiarahamonina hiteraka fiombonanainy malagasy fe nytadiavina sa anoizana ny tsindalandriana na azatra hatramin'izay zay ny fanamo mipetraka ary zay fanamin'izay politika zay fanamin'izay zany hoe tsy isy toekarena androso eto raha tsy voavahany resaka politika ary voasitrana ny aretin-tsaina mahazo antsika malagasy zay ny tiako zay ny zavatra tiako holazaina ka ireo nosy ireo a zavatra lehibe reo satria raha miresaka an'ireo nosy ireo ianao a dia sady misy lafiny iraisam-pirenena mahaenika an'izao tontolo izao ireo nosy kely ireo no miantoka ihany koa no avy ny firenena malagasy satria miainga amin'ny resaka firenena malagasy a malagasy fanolobodirindrina ray tanàna ve ny malagasy ajorontsika sa malagasy mahatsiaro tena fa miombonaina izy hiatrika no avyny ity tany itya ary eto no aviny izy sy ny taranany hatramin'izao mbola tsy manana valiny satria rehefa miresaka tsika dia teneny ny zoretrarehetra ao fa inona no an-damosiny izay zavatra zay fanambakana fametsena sa fiaraha-miaika zay mifantanina voalohany amin'ny lafi ny iraisam-pirenena tamin'ny efatra amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo raha ohatra ka nanomboka ny ady hevitra sy fanakalozan-kevitra tamin'ny lalàna mikasika ny ranomasina dia nisy saritany a navoaka ny ministeran'ny atitany amerikanina nitanisa ny arena any amin'ny faravodiny ranomasina tany dia hita miariareo fa reo nosy ireo a no manan-karena indrindra amin'ny nodule polymétallika eran'izao tontolo izao tamin'izany fotoana izany olona ray ny resahako an'izay a dia andriamatoa Josoa Rasomaenina directeurany ministre tamin'izay fotoana izay ary zanaka zany a mahafantatra ny ariana ambanin'ny tany dia hoy izy mantsia hoe ah tena laliny ity ozy fa anahirana anao andresy lahatra amin'ny mpitondra politika atsika amin'izany zavatra zany tateorina dia rehefa nanaraka ihany resaka momba ny lalàna iraisam-pirenena momba ny ranomasina dia ny fanarahana fa tany amin'ny fosse de de Clipperton na ny antsany Clipperton any pasifika no faravodiny ranomasina hotrandrahana voalohany aorinan'izay a dia aty amin'ny oseana indianna zany hoe efa manamorona antsika zany zay zavatra ay nandeha tany andia faranteo a dia mba niresaka tamin'ny olona zareo a efa vonona zany hoe rehefa tonga ny fotoana afaka iroso izy a amin'ny fitrandrahana andreo rehetrarehetra eo jereo ny zavatra miseto amintsika efa samy mamaritra ny tany daholy
ny sasa efa maty ny paika mba anliana antsika ka anjary antsika ho tompony mangatakatina eto amin'ity firenena ity dia velom-panontaniana hoe efa dia zay ve no anjarantsika malagasy ary zay ny ipetrahan'io resaka mikasika nosy io tsisy miresaka an'izany ny olona fa dia alefitsika rebrebena ty amin'ny resaka hoe fiandrana tsy any ny fipetrahandra raha fipetrahandra raha dia ny zavatra mitony sy mitsinjo dimampolo taona ho avy neniny hafa efa vita zany resaka izany ary tsy vita ny efa vita fefa voasorotra ny toerana metrahana antsika amin'izay fotoan'izay ary efa mihitsy amin'izay fotoana izay a dia petraka ny fanontaniana hoe moa ve itsika ve ho avela amin'izay fotoan'izay a afaka hizaka amin'ny fananana rafim-pitondrana hifampiakina ny malagasy rafim-pitondrana mahery sy mahefa fa fanjaka rafim-pitondrana mahery sy mahefa tsy midika hoe angonina amin'ny sehitra ray ny fahefana rehetrarehetra na hoe ailika amin'nykarazany sokajon'olona ny fahefana rehetra fa fahefana atsapany ny rehetra fa mahaika azy a handroso any amboavina zay ny fanontaniana mipetraka ary zay ny fanamba mipetraka le resaka ily zay parsy reto professeur ily malagasy tompony azafady fa zay ny voalohany indrindra nosy kely manodidina atsika reto roso malagasy reto ny zavatra misy zao raha tena manao tomba maso tsika misy mpitondra fanjakana milaza fa hoe anao diplomasia mangingina misy andian'olona zay milaza fa hoe tokony ho takiny reo ahoana aloha ny position ny mpitondra mpitondra fanjakana malagasy dia any amin'ilay fahatelo aho misy malagasy zay ohatrany tsy fantatra hoe ho voatarika andeha hiaraentana hamerina n'ilay noso manodidina antsika nareo noso malagasy ireo ve ny any fanontaniako tsy hiverina amin'izay fa hoe rehefita zany misaratsaraka tsy mitambatra tsika tsika raha tsy hita hoe tena irahina ve amin'ny hamerenan'ireo inona aminao no atao hoe fomba fiady a tokony apetraka aminao manokana ianao efa mba anisan'ny tarika ihany anao mika tamin'ny taona telo amin'ny fitopolo sy sivanjato sy arivo hoe nanao an'ilay fandrafetana an'ireo ilay noty isan-karaza isan-karaza fa inona amin'izao fotoana izao fomba fiady tokony hoentintsika tsy fantatrako mihoy zay fomba fiady za tsy ianao ny laza teo fa malalaka ny lalana malalaka ny lalana tsoriko ndresaka aminao a ho ahako a tsy manome tsiny mihitsy a zay ataon'ny olona fa mila sehitra anankiray ambony azahoana mandrindra ny ezaka sy ny fijoroany ny tsirairay a sy ny sokady samihafa ny antony mako zay tsy mahay a fatrambary a